Ya, Toto eto amin'ny TND hilazalaza ny marina rehetra tsy filaza ho anareo dia arao. Voalohany inona moa ity tadidiko foana ity, ohatran'ny hoe kamokamo andeha hibôsy izany tamin'izany quatrième aho tamin'izany an. Dia ny fianarana moa mbola lavidavitra kely ny tanàna dia kamo andeha hiverina hariva dia ohatran'ny miandry fahavaratra ohatr'izao e. Dia mody nosorana fotaka sy rano be ny kiraro sy ny tablette. Dia hoe nianjera tany anaty rano dia mody nody tao an-tanàna avy eo, vao nivoaka kely dia nody tao an-tanàna avy eo nianjera dia tsy nianatra. Faharoa angamba ohatran'ny hoe efa nandalo tamin'ity daholo tamin'ny mbola kely e, mangala-bola ao an-trano andehanana hijerevana vidéo. Nanandrana an'izany nifoka miafina izany tamin'izany dia dia ohatran'ny niafina tao an-tsena izay, nanana tsena izany mamanay tamin'izany e, ny andro hariva. Niafina tao aho kay raha kitory tao e, raha kitory tao dia fa amin'ny olona efa mitabataba be any ivelany mifampitadavana izay vao kôpy ny andro efa alina be. Fa tandremo, tsy azo atao izany. Famamoana voalohany indrindra tamin'ny mbola kely be mananandrana miaraka amin'ny ranjoko moa dia mba nisotrosotra izany. Dia mba hoe tsy mamo mihitsy, tsy mamo mihitsy e. Vao andeha hitsangana hiala amin'izay hiala hoe andeha hody amin'izay ny bay kely tonga dia tsy tafatsangana teo intsony tonga dia mibataina. Ein dia ny fahadimy ohatran'ny hoe andeha hanao live e, live tononiko ilay izy, live teto an-tanàna teto ihany e. Cabaret io cabaret dia amin'ny 7 ny amin'ny 7 ny live dia izay variana nirevy e. Izay moa izany tsy manao an'izany intsony amin'izao efa hita hoe ratsy ilay izy. Variana nirevy izay an, efa diva haraina vao tafavoaka teo ny olona efa nody daholo ny mpijery dia avy eo notohizana ihany ilay revy avy eo. Sûr daholo hoe mba finaritra fa izay aloha ny azoko omena anareo a. Dia hamafiso kely hoe tsy manao an'izany intsony aho amin'izao efa avy nandoro ny lamba iny a. Efa 2022 tsika izao a, six be daholo ho an'ny mpanaraka rehetra rehetra. Vonona foana tsika hanome zavatra milay be amin'ity taona vaovao be ity a. Tsy hanenenako mihitsy aloha izay vitako e. Misaotra anao aho nanoro ny lalana tsy hitako e. Tsy hankahalanao mihitsy any aho fa zamana. Fa misaotra anao ary aho nafoy fotoana ho anah sy izay rehetra.